Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray nanomboka androany ary hitohy amin'ny rahampitso eny amin'ny Fofifa eny Ampandrianomby eny ny fampisehoana ny voka-pikarohana mahakasika ny fambolena izay afaka azahoana vokatra maharitra sy mitohy. Ilay antsointsika anazy moa izany dia ny hoe agriculture intelligente face au climat. Maro ireo voka-pikarohana natao teto an-toerana izay ampahafantarina etsy amin'ny Fofifa Ampandrianomby mandritry ny 2 andro. Fikarohana mikasika ny fomba fambolena azahoana vokatra maharitra sy mitohy na dia eo aza ny fiovaovan'ny toetry ny andro na ny agriculture intelligente face au climat. Nambarany avy eo anivon'ny minisitera eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika misahana ny fambolena sy ny fiompiana fa ankoatry ny fiovaovan'ny toetry ny andro dia mitombo izaitsizy ny mponina ary atsy ho atsy dia ho folo lavitrisa ny olona maneran-tany. Zava-dehibe ny fahitana fomba famokarana sakafo ampy sy maharitra no miaro ny tontolo iainana. Maro ireo izay mampiranty ny voka-pikarohana ary anisan'izany ny Vovonana nasionalin'ny vehivavy ho fampandrosoana lovainjafy ary ny fiahiana ara-tsakafo. Ny Vovonana nasionaly ny vehivavy ho fampandrosoana lovainjafy ary ny fiahiana ara-tsakafo dia anisan'ny vovonana anankiray izay mampiroborobo ny vehivavy amin'ny resaka fiahiana ara-tsakafo io izany sy ny fampandrosoana lovainjafy dia eto izany izay dia miaraka amin'ny forum du conseil agricole izay mivoy sy manaparitaka ny an'ilay atao hoe agriculture climato intelligente dia satria hitantsika azo tsapain-tanana, hitan'ny maso, tsapan'ny nofo, tsapan'ny vatana ny fiovan'ny toetr'andro ary tena tsy resaka sy tsy tantara intsony izany fa tena hoe iarahana mahalala dia ny fambolena izao dia hitantsika mihitsy ao ilay fiovaovan'ny calendrier cultural sy ny sisa. Ankoatry ny tranoheva maneho voka-pikarohana maro dia misy ihany koa ny famelabelaran-kevitra samihafa toy izay notanterahiny avy eo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro izay manana antontan'isa sy hevitra ifampizarana amin'ny mpiara-miasa mikasika ny tetiandrom-pambolena ohatra. Mitohy rahampitso moa ity hetsika ity eny amin'ny Fofifa Ampandrianomby.